Tropical Show. Ya, mbola mitohy ny fiarantsika anatin'izay fandaharana Tropical Show zay eto amin'ny Fréquence Plus fa Sur Fréquence Plus. Fréquence Plus. Tropical Show. Ya, efa nampahafantarina antsika tena ampiandohan'ny fandaharana fa manambahiny antsika anatin'ny fandaharana Tropical Show eto amin'ny Fréquence Plus. Tsy iza vahintsika nandroany fa Lady Carole, efa hitantsika any amin'ny pub mandeha amin'ny page Facebook ihany, fa hitantsika mandeha any amin'ny tambazotra ihany koa. Voalohany tena angambany miarahaba ny Lady Carole tonga soa eto amin'ny fandaharana Tropical Show. Dia fanontaniana voalohany ihany koa Lady Carole ao anatin'izay hoe efa naniry ho lasa artiste ve Lady Carole? Magnano mbola tsara Monsieur Roberto, sady magnano mbola tsara koa tsika jiaby mpagnaraka fandaharana. Ya, tegna efa fagniriako hatramin'izay zegny ny mba ho lasa artiste andro araiky agny, satria za tegna efa tiako le resaka hira io letry za tamin'ny mbola hely, efa tiako zegny raha mikasiky lamoziky, de sady ny ray aman-dreny koa zegny, ny papako, ny mamako samy tia lamoziky be irô. De papako zegny mitendry gitara, de zahay aminjay zegny mihirahira fô an-tragno ao, de efa lasa tafiditry agnatiko zegny le resaka fitiavagna lamoziky. Fa isaorako manokagna ny ray aman-dreniko aloha irô nanoro lalagna za tamizegny hoe aleo aloha fianaragna atao aloha, atao zegny ny fomba ahavitagna fianaragna, de zay vao izy kôfa vita fianaragna de afaka misafidy aminjay za hoe agnaraka le nofinofiko hatramizay. De nianatra tamin'ny université nagnaraka droit za, de vita fianarako igny zay vao za vao tapa-kevitry hoe hidriky lalindaliny kokoa amin'ny lafiny lamoziky. Misy fanontaniana koa Lady Carole manitikitika ao anatin'izay hoe inona ny antony isafidiananao an'izay anarana hoe Lady Carole zay? Ny antony nisafidianana agnarana Lady Carole, agnarako zegny Radimbisoa Carole, de nalaigna avy tamin'igny fô aminjay zegny hoe natao Lady alohan'ny Carole, de lasa Lady Carole zegny nom d'artiste nisafidiako indesigny. Anisan'ny tena nahafantarana ny maro anao koa Lady Carole tanatin'ny fanaovana cover hiran'i Lionel Lambanao koa iny. Nanahoana fihetseham-po taorian'ny nivoahan'ny hira iny Lady Carole, satria betsaka ny nankafy, betsaka ihany koa nanaraka ny page Lady Carole tao anatin'izay tamin'ny namoahanao ny cover Lambanao koa ny Lionel iny? D'après ny cover Lambanako, Lionel Lambanako iny nivoaka zegny, tegna fihetseham-po aloha faly, tegna faly zaho satria tegna naro olo nankafy i cover nataoko igny, de eto zegny za magnamia fisaoragna anareo jiaby nankafy cover Lionel Lambanako igny, satria zegny nagnamia hery za be ny fankafizanareo zegny, nagnamia za hery zegny hoe hanohy lavalava kokoa amin'ny lafiny lamoziky ty, de magnamia fisaoragna manokagna koa zaho amin'ny Lionel satria tegna mahay mihira be zegny izy, ary noho ny fitiavako hira igny nahatonga zaho resy lahatra andeha hagnano cover ny hiranazy. Ya, misy fanontaniana koa ty Lady Carole anatin'izay hoe efa misy firy hoe hiran'ny Lady Carole efa nivoaka na efa na mbola audio zany na efa vita misy clip ihany koa hiran'ny Lady Carole ary? Ny hiran'ny Lady Carole efa maromaro izy eo e, fa ny dimy zegny no efa naboakanay, efa misy agnatin'ny chaine youtube ko agny Lady Carole, de amin'ny page facebook efa disponible ao koa izy, fa ny clip zegny telo agnatin'izy dimy zegny, de ny audio aroe. Afaka mandeha mi-consulter agnatin'ny chaine youtube-ko sy i facebook Lady Carole zegny ho antsika jiaby magniry tia hizaha hoe azovy marigny ma Lady Carole zegny karakôry hiranazy de afaka mandeha mitsidika agny antsika jiaby. Ho anao Lady Carole, ahoana ny fiaraha-miasa amin'ny artista namana, eo ihany koa fiaraha-miasa amin'ireny trano mpamokatra ireny ihany koa? Lady Carole zegny efa managna producteur de ny Rafanomezantsoa production ny anarany, de ny fiaraha-miasa amin'ny artiste hafa aloha ka hatreto mbola tsy endriky nisy zegny ny fiaraha-miasa amin'ny artiste hafa, de par exemple zegny ny featuring mbola tsy ary nagnano featuring niaraka amin'olo za fa kosa managna fikasagna sy fagniriagna ndraiky za hoe hiara-hiasa sy hagnano featuring amin'ny mpanakanto hafa namako. Hafatsafarana angamba ny Lady Carole omenao ho an'ny mpanaraka Lady Carole sy ho an'ny mpanaraka ny fandaharana Tropical Show eto amin'ny Fréquence Plus TV. Ya, hafatra ho an'olo mpankafy Lady Carole zegny de voalohany fisaoragna, tegna misaotra anareo zegny zaho. mankafy lay vokatra jiaby efa navoakako hatramin'izay. Ary tegna tsy haiko hoe karakory ataoko aneo aminareo fa mankasitraka anareo jiaby zaho, tegna mankateligny amin'ny fankafizanareo lay vokatra. Fa izy zegny hiezaka zaho hagnano zay hamoaka vokatra tsaratsara kokoa ho an'ilay raika efa naboakako regny, amizay zegny mitombo mahay mitombo fo fitiavanareo zaho. De ny hafatra amin'ny mpagnaraka ny fandaharagna, magnasa antsika jiaby zegny zaho mba hagnaraka ny fandaharagna Tropical Show ty fa tegna tsara be le fandaharagna, ahitagna nouveauté maro sady ahitagna ny mombamomba artiste zay ankafizintsika tsirairaiky an-tokantragno agny. Magnoloagna ny valagnaretigny misy amintsika zio ty de misy hafatra hely zegny avy amy Lady Carole. Magnentigna antsika jiaby zegny zaho mba hagnaraka ny fepetra ara-pahasalamagna toy ny geste barrière zegny, izy koa fa miboaka antsika tsiaraikiaraiky de samy tokony hagnano aro-tava zegny mba fiarovantsika ny aretigny tsy ho avy amintsika ary fiarovantsika koa ny namantsika. De agnisan'izegny koa ny fanasagna tagnagna amin'ny rano sy ny savony. Izy koa fa indrindra indrindra zegny koa fa avy miboaka tsy maintsy manasa tagnagna amin'ny rano sy savony antsika tsiaraikiaraiky. De ny farany zegny mila hajaintsika ny elagnelagna ray metatra e, satria igny no agnisan'ny tegna facteur koa mahatonga le raha mifindra amin'ny olo tsiaraikiaraiky, le fifampikasohagna zegny. De misaotra antsika jiaby nagnaraka jusque tamin'ny farany ity fandaharagna ty de veloma amin'ny magnaraka koa. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny tafatafa niarahana tamin'i Lady Carole teo izay. Mankasitraka an'i Lady Carole ihany koa nanaiky ny tafatafa teto amin'ny Fréquence Plus tao anatin'ny fandaharana Tropical Show. Manantena fa mbola ho avy hiaraka aminay ao anatina fandaharana. Dia aza misaraka amin'ny Fréquence Plus fa mbola betsaka ireo mozika ho arahantsika rehefa avy eo. Tropical Show. Fomban'olo mba manana camarade Fa ny noty ndraiky mbô efa raha Fa lasa namoa fady ya Oaravady Tsisy olo tsy manana camarade ya Fomban'olo mba manana camarade Fa ny noty ndraiky mbô efa raha Fa lasa namoa fady ya Oaravady.